Fantary moa fa hovahiny n'Andriamatoa Ravisan Edouard anatin'ny fandaharana resabe rampitsozoma alina fatelopolo ny volana novambra ny mpitsara Ramarla iaingony iray ny Antony. Hotozantsika ny vaovao anatin'ny lafiny ara-politika hatrany. Tsy mbola misy ny fahatoniana eto amin'ny firenena raha nambaran'i Ramatofo Lalatiana Raavolomanana izay mpitarika ny fikambanana Manda ho an'ny firaisam-pirenena no sady mpikambana ao amin'ny front des opposants pour la libération de Madagascar ihany koa. Noho izany dia tokony apetraka ho izy ny komitin'ny fampikambanam-pirenena izay tokony hotarihan'ny profesora Zafy Albert. Fanazavana ary. Mazava tsara e. Raha ohatra ka hiresaka ny toetra raha misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoan'izao dia ambaranay mazava voalohany. Tsy takona fenina fa miariary toy ny vaiakandrana sy ny tafika andrefa tanàna fa mbola tsy milamina ny firenena malagasy. Tsy mbola misy ny fitoniana ara-tsosialy, tsy mbola misy ny fitoniana ara-politika eto satria mbola misy ny voilikilika, mbola misy ny tapenambava, mbola tsy afaka maneho hevitra ankalalahana ny malagasy. Ka aminay izay fifidianana ao atao eto ka tsy andraisan'ny rehetra anjara ankalalahana, tsy misy arakaraka, tsy misy fanilikiliana dia fifidianana tsy hitondra filaminana fa hiteraka krizy vaovao indray azy ary tena atahorana mihitsy. Ankehitriny dia maro ireo kandida efa mandeha miantsehatra manao fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Zay dia milaza fa tsy mahasoa ny fiarahamonina izany satria izany fifidianana izay ho filoham-pirenena ny repoblika fahaefatra izany dia tokony ao anatina fifaninanana masina fa tsy anjakan'ny kajikajy politika, tsy mahasoa firenena sy tsy mahasoa ny malagasy ary anjakan'ny fividianana ihany koa ny safidin'ny malagasy.